Manonona ny fiadanan'ny Tompo ho aminao izay manaraka ity fandaharana tonom-bavaka ity. Andeha tsika hitondra am-bavaka manokana ny namantsika Ritsa. Koa raha misy mifandraika amin'ny antom-bavaka izay kasainao dia inoa fa ho tanteraka aminao izany. Hivavaka isika. Tompo ô Andriamanitray, Andriamanitra Rainay be fitiavana, be famindram-po, Ilay Andriamanitra antom-pisianay, Andriamanitra ô, mamindrà fo mamelà ny helokay tsirairay avy. Ankehitriny dia mangata-bavaka ny mpanomponao, satria manana tsy salama izy, Ianao anie hanome fahasalamana azy Jesosy malala. Ary tahio ihany koa ny asany, ny projet-ny, mba hidiranao an-tsehatra ka hahatsapany ny hatsaranao ary hahafahany ihany koa manompo Anao. Andriamanitra ô, mangataka vavaka ihany koa izy mba hananany fifandraisana tsara Aminao ka hahatonga azy hahatsapa fa Ianao dia eo anilany mandrakariva, Ianao dia eo akaikiny mandrakariva ka hananany fiadanam-po sy fiadanan-tsaina. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anonona sy angatahana ny vavaka. Amen.